Besoin d'infos, un Civ Radio. Ny fotoanany vaovao maraina eto amin'ny radio Antsiva amin'izao maraina izao tompoko lahy sy tompoko vavy menanao ireo lohateny navotsitry ny fitsarana ireo mpangalatra fiara sprinter tratra teny Ivato fa nosamboriny ny zandary teto Antananarivo fanondrony indray satria tafiditra amina alatra fiara hafa fa nisy kosa anatin'ny atrikasa ireo mpitaridalana isamparitra faritra 2 amin'ny antoko antoka sy dinan'ny nosy eto Antananarivo izy ireo amin'izao fotoana izao maharitra 2 andro. Tetsy amin'ny route D kosa vao miala amin'ny rokady vaovao amin'ny lalana francophonie iny dia Toyota Prado 4x4 no nidona tamin'ny rindrin'ny digy iray no maty hoy ny mpandalo. Fa any Betroka kosa dia mpamatsy akora simika amin'ny fanomboarana bala no nosamboriny ny zandary. Miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy manasanareo ampanajana anaraka ny vaovaontsika amin'ny ity talata 12 ny volana septambra taona 2024 ity. Nomboantsika ny fotoana dia ny resaka olana amin'ny tsy fisina fahandriam-pahalemana ihany. Tambajotrana jiolahy mpangalatra fiara sprinter no voasambotry ny mpitandro ny filaminana izany hoe ny eo anivon'ny gendarmerie Pirenena. Efa voasambotry izy reto tamin'ilay fiara sprinter nisy nangalatra teny Ivato saingy navotsitry ny fitsarana izany hoe ny zandary mpitandro ny filaminana sasatry ny misambotra ny fitsarana kosa sasatry ny mamoaka dia izay no azotika ilazana ny zavamisy ary fototry ny olana eo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny raharahampitsarana izany rehetra izany satria rehefa hatramin'ny manaraka ila anaraka hatramin'ny ain'ny zandary sy ny polisy mihitsy na ny miaramila rehefa manenjika jiolahy satria samy mitambasy kanefa rehefa ny amin'ny fitsarana dia mahita fanazavana sy foto-kevitra ilazana fa tsy ampy ny pirofo ny eo anivon'ny fitsarana ny anton'ny fisamborana dia mahatonga ny tsy fifankahazahoana. Izay no fototry ny olana amin'ny fifandraisan'ny mpitsara eny amin'ny fitsarana sy ireo tompon'andraikitry ny zandary sy ny polisy izay manao ny terrain amin'ny fisamborana andreo jiolahy tahaka ny zavanisy omaly dia mamerina amin'izany tsy fifankahazahoana izany eo amin'ny andaniny sy ny ankilany saingy samy olon-kendry na ny zandary na ny mpitsara dia tsy te aneo ny alahelony eo anoloana ny fampitana vaovao sy ny toe-javamisy satria ireo jiolahy izay nangalatra ilay fiara sprinter mampitoa ny Ivato sy Ambondratrimo mantsy no navotsitra ary nosamboriny ny zandary indray. Fiara mampitoy an'Antsirabe indray mantsy no nangalarin'izy ireo ka tany Mahajanga no tratra ilay fiara. Nambaran'ny mpamily an'ilay fiara fa nofitahana akarazana eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato izy. Rehefa tonga teny Ivato dia nodaroan'ireo jiolahy mpamily ka nalainy ny fanalahidin'ilay fiara ary natsipy tao anaty krihitrala ity mpamily ity. Toy izao ny fanazavan'ilay mpamily fandraisam-peo ny Ajatiana Randrimisaina. 17 juillet no nanovan'ny zareo no fanafiano ary za dia chauffeur nitondra ny automobile eo teny Ivato seho le zavatra ary zavatra nataon'ny zareo nakany aho dia tondra razana ho any Antsirabe ary zareo reo zany dia efa mivonona tamin'ny voninkazo sy ny corona teo anosy ary dia nakarina le voninkazo sy le corona dia nandeha zay ny zojana nakeny Ivato ary efa teo amin'ny tonga teo Ivato nisy dépôt en total dia misy bara ihany koa eo akaiky eo hozy zareo reo hoe alolo izy hividy toka kely dia mividy toka zareo dia mividy jus ary rehefa avy eo dia niteny anahy izy hoe ary soa etsy alolo eo izy le tômôbila dia za kosa aloha nandà hoe aleo kosa eto fa eto mba mora sady mazava mba mora matorana an'le razana dia vao tsy nety ahako dia nambana n'ilay anankiray niraisina teo an-dotam-penaka hoe ary tsy metsika lahy ozy izy dia teo amin'izay nanomboka le famonoana rehetrarehetra ny fanondronana antsy tifitra big boss matrax dia izay ny zavatra niseho tompoko.
Ny zandary kosa dia nilaza fa anisan'ny réseau matanjaka amina mpangalatra fiara sprinter izy reto satria vao ny herinandro teo no voasambotra tamin'ny alalan'ny alatra fiara sprinter tahaka izao ihany saingy navotsitry ny fitsarana. Tokony isy arak'izany ny fampitoviana ny tady-dokanga eo amin'ny mpitandro filaminana sy ny mpitsara mba tsy ho ezaka verimaina fotsiny ny an'ny mpitandro filaminana manao ny fisamborana hoy ny fitarainany reto avy amin'ny tompon'andraikitry ny zandarmarie-pirenena ireto. Efa feno mantsy ny porofo tamin'ny tokony hitazonana ponjan'ireo jiolahy tamin'ny fangalarana n'ilay fiara ny antony samborana ny herinandro lasa teo saingy nahazo fahafahana vonjimaika rehefa tonga teny amin'ny fampanoavana. Ny chef d'escadron Rakotondravony Manantsoa Ema izay lehibe ny kompanian'ny zandary Imerina Central. Marina eto fa ity ireto jiolahy reto dia iray ihany, zany hoe ireo ihany no nanao mihalatra ilay fiara, manao ny linina na ny zotra vasakosy alakamisy nambodratrimo. Ireo ihany ary mitovitovy amin'io ihany no nataony tamin'iny halatra fiara iny. Ary marina eto fa ray tamin'ireny olona reny no nahazo ny famonjana vonjimaika ny TFA fa ny ambiny enina dia nahazo fahafahana vonjimaika ary tao anatin'iny fanadihadinan'iny halatra fiara zotra alakamisy vasakosy iny no nisy miteny ny mpitandro filaminana mpanao ankety ny fiara iny fa misy fiara anankiray koa tsy mazava izay nokarakarain'ny olona anankiray tao anatin'ireny olona voaroroy tamin'iny fiara voalaza teo iny. Raha vantany ary voanazo fahafahana vonjimaika ilay voalaza fa anisan'izay nangalatra ihany koa ity fiara faharoa dia tsy nivotsoran'ny mpitandro filaminana fa nosamborona avy hatrany ary dia nanomboka indray ny fampitorana. Tratra tany Mahajanga io fiara io ary izay marianefa olona tany Mahajanga tsara sitrapo teny tamin'ny mpitandro filaminana fa misy fiara iray koa tsy mazava io. Tianay ny itovizan'ny tady-dokanga eo amin'ny mpitandro filaminana izay manao ny fampitorana na ny enquête préliminaire sy ny mpitsara any amin'ny parquet sy ny any amin'ny mpitsara mpanao fampitorana izay manana ny fotoana lava hanadidina itony raharaha heloka goavana tahaka an'itony satria indraindray mampiravoravo tanana mety hampiravoravo tanana mpitandro filaminana ihany ny mahita ny vokatry ny déferment manoloana ny zavatra izay hita fa mivaingana efa azo lazaina feno anaovan'ny gendarmerie ezaka mianto tena indraindray hanangonana ny porofo rehetra manoloana ny fampitorana tahaka an'izao. Ny fisian'ny fahafantaran'olona eo anivon'ny fitsarana no anisan'ny mampahazovahana ny jiolahy ka tokony ampiarina araka ny tokony ho izy ny lalàna raha ny fanazavana ny tompon'ilay fiara very. Nanamafy ny ezaka rehetra nataon'ny zandary mantsy ny tompon'ny fiara tamin'ny fitadiavana an'izany kanefa ahina indray ho votsitra amin'izao nahavoasambotra nyreto jiolahy fanondrony izao fanazavana ny tompon'ny fiara. Dia ny zavatra matiako tenenina zany satria ilay mpitandro filaminana efa nanao ny hainy tsy ho zavatra mihitsiny izay moa masoko zany nahita satria niaraka tamin'ny foana izay mivady hatramin'izay tamin'ny fitadiavana ny tomobile andro manalina tamin'ny sabotsy izay naka ny tomobile tany Majanga dia ndray tamin'ny mpitandro filaminana ary nanampy anay nitondra ny tomobile satria efa reraka be izay nitondra ny tomobile miverina dia efa hitanay hoe mba manao ny hainy tsy ho zavatra mihitsy ilay mpitandro filaminana kanefa rehefa hoe ao amin'ny fitsarana zany dia ohatrany hoe votsitra fotsiny ilay mpangalatra ka ny tena angavianay satria mpangalatra efa nanaika tratram-body omby mba tsy izy kosa ny hoe mba tokony andeha amin'ny rariny sinitsiny zany hoe mena izay sahaza ho azy zareo fa tsy hoe tafiditra kely ihany dia mody manao faux malady dia mivoaka dia fa mba tokony mba ho hita mihitsy ny rariny sinitsiny satria be da be ilay zavatra efa mba nahafaty antoka ny asa natao mpitandro filaminana tena hoe andro aman'alina amin'ny 12 alina foana izay vao miala teny Ambohidratrimo izay vao vita ny ankety naka ny tomobile tany Majanga 3 amin'ny rahalahy izy niaraka taminay mandeha tsy matory nandritra ny 4 alina dia izay zany mba hitenenako kely hoe mba tokony mba handeha amin'ny rariny sinitsiny ny ao amin'ny fitsarana satria mpangalatra efa nanaika dia mba tsisy hoe io dia hivoaka indray hoe any midikely ray volana any izy.
tsy voandroany izay olana eo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny mpitsara izay fa mbola alahelo ny mpiaramonina ihany koa rehefa hiarany ny zava-manjo tahaka izao sady efa very fananana no mety hoe misy maty amina fiaramonina hafa amina vaovao hafa kanefa rehefa any amin'ny fitsarana dia votsitra ireo mpanao ratsy ary lasa manao vava amin'ireo izay niaram-boina sy manao valifaty ireo izay navoaka ny fitsarana olana mbola mitranga ankehitriny izay amin'ny rafi-pitsarana amin'izao fotoana izao ny fanazavana avy amin'ny syndikan'ny mpitsara eto Madagasikara no tiana hoeno manoloana ny toetra rà tahaka izao satria dia zay zany fitarainan'ny zandary mpisambotra Jiola ny tompon'ny fiara nangalarina naneo ny alahelo tamin'ny famoahan'ny mpitsara ireo izay Jiola voasambotra sy ny aiky ny eloka nataony tamin'ny raharaha sy ny tranga tahaka izao. Eo amin'ny raharaham-pirenena kosa indray dia ny resaka fanovana ny lalam-panorenana adihevitra nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo iny rehefa nandre ireo vondrona politika sy ny fikambanana politika na ireo fiarahamonim-pirenena fa mety hisy ny fanovana ny lalam-panorenana ny fanovana ny lalam-pifidianana ihany koa dia samy maneho ny heviny ny olom-pirenena sy ny fikambanana politika isanisany ho an'ny antoko ADN amin'izao hevitra amin'ny fanovana ny lalam-panorenana izao dia fotoana tokony androsoana amin'izay ny lalam-panorenana amin'ny federalisma sahaza satria tsy naomby tao anatin'ny 50 taona mahery ny lalam-panorenana amina fanjakana tokana ny ainantsika hatramin'izay fanazavana ny solombavambahoaka avy amin'ny antoko ADN ny député Ratiferivo ny Jaona voafity tao amin'ny distrika ny tsara tanàna. Ny ADN dia efa nametraka hatrany hatrany fa tao anatin'izay fito amin'ny 50 taona nazona fahaleovantena zay dia anisan'ny hembontsika ary ny aina tao anatin'ny lalam-panorenana mikasika ny fanjakana tokana ny état unitaire. Ny ADN zany rehefa nitetina ny eran'i Madagasikara dia nahazo sy naheno ny feom-bahoaka ary dia anisan'ny mitakiny amin'ny fametrahana an'izany hoe federalisme sahaza izany. Ka raha mahakasika lalam-panorenana no resahana eto dia raha misy ny atao hoe fanovana ny lalam-panorenana dia anisan'ny tena liana amin'izany tokoa zany ny ADN ny amin'ny hoe mba handroso an'ilay tsy ny hoe lalam-panorenana mahakasika ny federalisme sahaza zany isafidianan'ny vahoaka zany manoloana an'izao hoe lalam-panorenana izay misy amin'izao fotoana izao izay tsy nitondra fandrosoana ho an'ity Madagasikara ity zany. Ka raha ny hevitry ny ADN zany dia ny hoe mba fanovana ny lalam-panorenana io ny tokony ho tanterahana zao melohan'ny fametrahana ny rafitra rehetra maneran Madagasikara tafiditra ao anatin'izany moa zany ireo resaka ohatra hoe ny fifidianana filoham-pirenena tsy tokony roso amin'izany tsika ohatra fa tokony apetraka tsara mazava zany io lalam-panorenana io. Raha ohatra moa resaka fanitsitsina fotsiny andinindininy amin'ny lalam-panorenana amin'ny état unitaire amin'izao fotoana izao io dia neverina fa tsy mahasoa ny vahoaka zany zavatra zany fa mety ho tombontsoa an'olombitsy fotsiny hiatrehana fifidianana izay resaka hoe fanitsitsina ny andinindininy mahakasika ny lalam-panorenana état unitaire zay fa ny federalisme sahaza zany no anisan'ny tena ifiteran'ny ADN amin'izao fotoana izao zany. Mikondo eto Antananarivo amin'izao fotoan'izao ireo tompon'andraikitra isaparitra ao anatin'ny antoko ADN ireo antsoina hoe mpitaridalana regionaly misy 12 satria ny région 12 no voasolitena ao anatin'izay rehetra izay rehefa niasa tany amin'ny faritra nisy azy tany amin'ny région nisy azy nandritra izay telo taona nitsangana ny antoko ADN izay reto tompon'andraikitra isamparitra ireto dia manao tatitra ny vaovao izay misy tany amin'ny tany na amin'ny fampandrosoana ny fiainan'ny antoko na ny fanakalozam-baovao ihany koa amin'izay toe-java misy amin'ny hevitra entina ampandrosoana ny firenena ny fiarahana amin'ny mpitaridalana foibe Edgar Arzafin-Drava no fandaharam-potoana amin'ity androany ity mandritra ny roa andro ny fiaonana izay atao fanazavana ireo solitena tonga eto Antananarivo ny avy amin'ny faritra Analamanga Ramatora ary Malala ny avy any amin'ny faritra Itasy Tojonotsoa Andriatsimiafy no mitondra fanazavana sy hevitra toy izao. Resy lahatra zany tanto amin'ny fahitanany tato amin'ny fidirana amin'ny ADN ny antony dia satria ilay foto-kevitra hijoroany mihitsy zany afaka manova firenena afaka manova toe-tsaina tsirairay afaka manova fari-piainana tsirairay avy indrindrindrindra amin'ny faritra misy azy amin'ny resaka federalisme sahaza io. Voalohany indrindra aloha dia zava-dehibe tamin'ny mpikambana ADN
indrindra ireo mpitaridalana ny fisian'ny fivorena toy izao satria ny mpitaridalana dia efa miasa any amin'ny faritra tsirairay misy azy ve any kanefa eo amin'ilay sinergia an'ny fiarah-miasa zany dia ilaina ny fotoana toy izao iaonan'ny tsirairay sy ny mpikatroka ka izay ny tena zava-dehibe zany ny fiaonan'ny tsirairay tsotra ihany ngamba ny avaliko izay fanontanianao izay dia tsotra hatreto aloha dia azo lazaina hoe matanjaka ny ADN itasy ny antony asainay miteny izany zavatra izany dia tsotra efa mipetraka isaky ny distrika ireo rafitra mamaritra ireo mpitaridalana rehetra ao amin'ny ADN ao anatin'izany rafitra zany dia feno ireo ekipa rehetra izay tokony handrafitra zany hoe misy mahasolo tena ny rafim-piarahamonina tsirairay avy ka aminay araka ny foto-kevitra voizin'ny ADN dia ny firaisana ny zava-dehibe any fotony mitambatra ao zany ny ekipa rehetrarehetra araka ny filazako hoe ny rafim-piarahamonina rehetra zany mamaritra ireo atao hoe ekipa ADN ireo dia izay ny tanjakay miasa ao aminatiny herim-pony tanteraka fa tsy misy fanampiana avy aty amin'ny ADN foibe ireto mpitarika isan'ny paritra ny antoko ADN ireto tahaka ny any amin'ny faritra vadivoavy fitofonany ny ao amin'ny distrika ny Manakara reny vohitry ny faritra dia nanao amin'ny fond koa ny mpitaridalana regionaly Tsiriny Aina Gervais tamin'ny fametrahana ny antoko ADN any amin'ireo commune izay misy i Manakara no distrika betsaka commune indrindra eto Madagasikara satria misy commune 720 no mandrafitra ny distrika ny Manakara ny atsasaka izy ireo dia navitana sy nahitana mpikambana amin'ny ADN izay navitana velirano tokoa tahaka ny eo amin'ny commune ny Sakona, commune ny Lokombo, Vatana Ambandrika, Ambaive, Ambalaroka, Ambaitrova, Bekatra, Vohimasy, Voninantelo sy ny hafa dia nanaovana an'izay avokoa nametrahana ny antoko ADN torak'izany ireo sevim-pokotany amina commune maromaro ny sevim-pokotany rehetra mihitsy dia saika nanao velirano fa hiaraka amin'ny antoko ADN satria resy lahatra amin'ny hoe fametrahana ny federalisme sahaza satria ny loharanombola eny fotony ny arena misy eny fotony ao amin'ilay fokotany sy ao amin'ny commune no entina mampandroso ny tanàna ao amin'izany toerana izany any fanazavany ny mpitaridalana ao amin'ny faritra vadivoavy fitofonany Tsiriny Aina Gervais ity sary hitantsika farany ety zao chef fokotanina commune Ray Manontolo ADN amin'izao fotoana izao satria ino antony ny raha niresansika ato amin'le première page ny fédéralisme sahaza igny miconcerné ny zala daholo le resaka indemnité moto kely io nge mba nagnandratsiry agny itetezany an'io tanàna be dia be io roviny vao hivadika avy eo ity fa ny zavatra isorana an'Andriamanitra aloha na dia le moto kely nampiasaina misy résultat sika 47 commune ny district ny Manakara zay tena fotoranay amin'izao fotoana izao 20 commune zany amin'izao fotoana izao efa nametrahana mpisavalalana gn'agnasovanay anazy antsoina hoe mpisavalalana zany regny solotena agny regny satria mbola ho avy agny izahay agnamafy tsara an'le resaka dia 18 amin'izao fotoana izao no navita velirano tangena ho iay amin'ny faritra vadivavy fitovinagny agny navita signature an'le engagement efa navitana carte ohatra ny tsiro nytenjao zao tadidiko tsara ny numéro koa ADN 531/0001 zay numéro ary efa manana ekipa manana carte daholo ny ekipa ko an'izany amin'izao fotoana izao miaraka amina tanjona amin'ity taona 17 ity farafa kelyny reo commune 223 reo anagnasika membre engagé zato isany dia zay nametrahana io isa io hoe 2,203 sy 3 alina zany ny tanjona ho amin'ity taona 17 ity dikany zany mila fiche d'engagement misy la lettre d'engagement io taka izay no misy ary tsy any amin'ny faritra vadivavy fitovinany ihany no taka izay fa mitovy
amin'ny fomba fiasa iny voalaza teo iny ny any amin'ny faritra rehetra ilaina ny fionana tahaka izao mba isiny ny fifanankalozakevitra amin'ireo tompon'andraikitra isamparitra ho ny avy amin'ny mpidaridalana foibe ny député Ratefiarvo ny Jaune. Raha tsika rehetra malala moa amin'izao fotoana izao fa efa roa taona mahery kely zany zao nitsangana ny antoko politika ADN teto Madagasikara. Ny ADN dia manana ny rafitra sy ny fomba fiasany anatin'izay antoko izay. Ny tiana lazaina dia efa azo lazaina fa voatety ny ADN avokoa ireo faritra, ny ankamaroan'ireo faritra eto Madagasikara, ny distrika ary misy ihany koa ny commune sy fokotany. Izay zany amin'izao fotoana izao dia tonga amin'ny fotoana izay nampifindronina sy niantsoana an'ireo mpitarika ny antoko any amin'ny région tsirairay avy any ka ny fivoriana izay atao androany sy ny rapitso zany dia fivorian'ireo mpitarika an'izany antoko ADN avy any amin'ny faritra tsirairay avy any. Mivory zay satria ny fanaovana politika sy ny fanitarana ary fampandrosoana ny rarahana antoko dia tsy mandeha ho azy amin'izao fa misy ny atao hoe foto-kevitra sy ny fomba rehetra zany ampitana izay foto-kevitra zay any anivon'ny vahoaka rehetrarehetra any ka dia tafiditra ao anatin'izany ohatra amin'ny hoe ahoana ny fomba metrahana zany fédéralisme sahaza zany izay anisan'ny foto-kevitra lehibe ijoroan'ny ADN, ahoana ny fomba fanatanterahana fametrahana an'ireny rafitry ny antoko reny any anivon'ny faritra ny distrika sy ny commune sy ny fokotany any anisan'ny dinihana ato avokoa zany resaka mahakasika ny antoko zany. Fa vaovao paritra kosa ny aty Antsirabe dia fantatra zao fa misy kariera na toromalinina izay mipoitra indray amin'izao fotoana izao efa mirongatra any avokoa ireo mpanaraka ny fitrandrahana vato sy ny arenan-kibon-tany tahaka izao. Ny zava-misy anefa tao anatin'ny 3 andro teo eo zay dia ny savoritaka ny afara tamin'ny ady saritaka no nisy ary amin'izao fotoana izao dia fefen'ny zandary izany hoe tsy azo idirana ny toerana eo amin'ny commune misy ny Tritriva no isiny zany fitrandrahana toromalinina izany amin'izao fotoana izao. Raikitra tamina Tsindronantsy ny Torabato Velikibay ny zava-misy. Inona ny fototry ny olana eo an-tanàna zany hoe Betafy sy Antsirabe manodidina izay tonga indrindra fa ny mponina amin'ny Tritriva iny dia miaro ny toerana tsy avelany misy manam-pahefana miditra satria azy ny toerana anay ny toerana ho izy fa tsy anareo avy any ivelany nazy nareo izay vao tonga avy lavitra fa nitondra taratasy amin'ny fahazon-dalana mitrandraka kosa nefa ireo vahiny dia tsy manaikitra fa niditra ankeriny raikitra ny fifandonana nentina notsaboina tao amin'ny hôpitaly be ao Antsirabe ireto maratra ireto amin'izao fotoana izao ary ny iray ahina mihitsy ny ainy raha ny vaovao azo vao 2 andro izay. Fa tany Brickaville kosa ny alahady ariva teo tamin'ny fitora no navotsitry ny zandary ireo olona 3 no lazaina fa nanakorotana tao amin'ny orinasa Deny Metals izay manao ny fikarohana grafita tao amin'ny commune ambanivohitra Ampinanony Brickaville. Tsy azo idirany olon-tsotra ao amin'izany toerana fikarohana izany. Ilana nefa dia manahy ireto mponina ireto fa tsy fikarohana no mitranga fa efa fitrandrahana manampy izany ireo fitaovana manara-penitra tonga tany antoerana. Andriamatoa Zozo Feno Manierisson avy amin'ny fivondrona Pokonolona ao amin'ny commune Ambinanony ao Brickaville teo amin'ny fandraisam-peo ny Ravaka Eritsitoainy. Zavatra takina zany amin'ny maha hoe solotena ny vondro Pokonolona Ambatolampy ny VPA anay tonga eto ranomarina ny filoha lefitra ny conseiller tokony tonga eto fa nohony fitazomana azy ireo amin'izao fotoana resahantsika izao dia zay natonga anay misolotena ka ny zavatra takina dia tsotra ihany hoe niditra izy ireo tsy nandondona tsy nifampiraharaha potika simba fananana very ny zo vao hitsakitsaka ka takinay ny onditra ary manentana ihany koa amin'ireo vondrony sy nambaratongany ny société civile eo lazy teo ny CNIDH dia ny mba hanampinanay amin'izay lafin'izay iaro an'izay zoze ary eto dia manizingiziny izay hoe satria efa voafitaka ary efa niara ny tsindro azy lena dia tsy ilaina mihitsy ary tononay tsy ilainay tsony satria izay moa tsy nila fa zareo niditra amletra ny fisiny Deny Metal ao Ambatolampy tany Vohitsara commune Ambinanony distrikany Brickaville satria orinasa neveriny ireo mpitondra tao antoerana hoe
hitondra fampandrosoana nefa tenenina hoe fanetry be ny firenena indrindra nandroba mpananam-bahoaka profon'izany ny fitondran'izy ireo ny tandro filaminana hoe anatanteraka le azy zany hoe forcing andavaka sy animba ireo fanana-bahoaka. Noho izany mitaky ny apetona ny fikarohana ataon'ireo orinasa araka izany ireo mponina any amin'ny komuna ambinany fanazavana. Ny Denimetala dia orinasa izay mitonona ho iaho hoe hikaroka hanao asa fikarohana grafita nefa raha ny zava-misy raha ny fikarohana atao ny bulldozer angamba tsy tokony anatiny raha hoe permis de recherche pour petit exploitant le izy ozany hoe tsy fikarohana le izy na recherche fa fanimbana fanapotehana fandrobana fanana-bahoaka. Amin'izao fotoana zao nge izay miresaka aminareo tsy mahazo miditra agny satria tononona sao dia hoe anelingela satria izay ny antony nanaovana ankety sy fitazomana an'ireo telo lahy ihany hoe voalohany ny sakana lay asany Denimetala, faharoa dia hoe manakotaba manakorontana mandrebireby saim-bahoaka. Fahatany Betroka kosa dia tratra ireo mpamatsy akora simika izany hoe karazana vanja fampiasa amina bala amina toerana be dahalo tahaka ny Betroka izany dia ny toerana eo ihany no misy manao ny bala ampiasaina amina basimborona na ny basy vita gasy. Akora simika antsoina hoe chlorate de sodium hoy ny tatitry ny gendarmerie pirenena no fampiasa fanaovana bala ary ireo no nanaovana ny fisamborana nataon'ny zandary ny sabotsy tolakandro no samborana tsirairay tany amin'ny tanàna izay nisy azy ireo dimla lehilahy sy vehivavy voaroy ho mpamatsy amin'izany akora simika izany amin'ny fanamboarana bala. Telo no tratran'ny zandary teo am-pikasana anao an'izay asa izay tamin'ny lalana ivoaka ny tanànan'ny Betroka ary ireo zany no nosamborana dia nanaovana ny fikarohana ny namany. Nisy andehanjiola ny odiody manomana fanafihana tany Antrano Vato Betroka manakaiky ny seranam-piaramanidina ary tratra teo any koa ny lehilahy telo raha tafapritsaka ny naman'izy ireo ary toerana izay fanaovana zany hoe karazana atelier izay fanaovana bala mihitsy no hitan'ny zandary tamin'io fotoana io. Niala voamareimbe tao an-tanàna niaraka tamina olombofidy iray any amin'ity faritra ity ny lehilahy voatondro ho tompon'ny fitaovana fampiasa amin'ny bala ireo izay mbola karohina amin'izao fotoana izao. Natao sezy avy hatrany moa ireo vovoka simika chlorate de sodium ireo milanja 200 kg mahery ary mbola hita tao anaty kitapo-gony telo tsy nivaky ny sasany ary efa natao tamina finosana madinika maromaro ireo no tatitra avy amin'ny gendarmerie pirenena. Izay ny vaovao fa tany amin'ny fiandohan'ny fotoanasika tao anatin'ny lohateny dia nilaza fa nitrangana loza piarakodia indray tetsy amin'ny rotidiga izany hoe any amin'ny farany lalan'ny rocade lalam-baovao ny francophonie iny satria fiara Prado 4x4 miloko mainty no nidofotra tamin'ny rindrin'ny digy nandeha mafy mihoatra ny 10 kilometatra noho izany ny fandehany avy amin'ny lalam-baovao. Vao tsy ela akory izay no nisy fiara vao roa herinandro izay ilay zanaky faritra Toliara zanak'Androy no maty tamin'ity lalana ity satria everina fa rehefa andro alina dia tsy tazana amin'ny fiafaran'ny lalana fa rehefa mahazo aina ny fiara avy amin'ny lalam-baovao dia tsy mahafantatra fa efa tapitra ny lalana fa efa rindrina ivelany amin'ny digy sisa dia eo no mahatonga ny loza niforotra tanteraka ny lohan'ilay fiara iray no voalaza fa maty raha ny fanazavany ny mpandalo tokony tamin'ny 12 alina teo no nitranga ny loza telo no tao anatin'ny fiara ary ny roa hafa dia maratra mafy amin'izao fotoana izao. Izay ny vaovao maraina tompoko lasy tompoko vavy Njakandriana Vonitsoa no teto amin'ny fanolorana ny namana Tahira Milinjatovy no misahana ny ara teknika. Ampatsahivana amintsika fa navotsitry ny mpitsara navotsitry ny fitsarana ireo jiolahy izay atao anatina réseau mpangalatra fiara sprinter saingy nosamboriny ny zandary no verenana nosamborina indray izany satria tafiditra amina alatra fiara sprinter hafa indray
mitaraina ny tompon'ny fiara, manao fitarainana ihany koa ny tompony andraikitry ny zandary eto amin'ny faritra Analamanga satria izy ireo sasatry ny misambotra ny jiolahy, ny mpitsara kosa sasatry ny mamotsitra sy mamoaka izany rehefa miakatra ny anivon'ny fampanohavana na eny anivon'ny fitsarana. Amin'ny valora ny fiongazety aoriana amin'izay ny fandarana sehatra ho an'ny mpieno.